Iarahaba ny namantsika amin'ny YouTube isika, salama daholo. Faly miarabantsika rehetra amin'izao andro valy-maso ny vehivavy zao a. Mipotratrika eo anatrehan'ny voninahitrintsika menakavy, ny voninahitra ka dia arahaba re tompoko, arahaba daholo isika menakavy, faly manonona ny mbola tsara ary faly ihany koa hoan'izany appel vocal efa ely zany a. Faly manonona mbola tsara, misy mandefa message fa ialana tsiny re tompoko ka androany tsika dia tsy maintsy resaka ny valy-maso zany fototry ny resaka ihany koa tsika ny zavatra mahazo ny tanoratsika sy ny zavatra rehetra mitranga amin'ny firenena. Afaka manontany nareo raha misy tokony anontaniana, afaka mametraka fanontaniana koa raha ohatra ka, satria hitanareo ny eto am-pampidirana dia miteny hoe ny zavatra sarotra indrindra dia ny miaro ny zavatra sarotra arovana. Tena sarotra ary mitady angle ianao raha ohatra ianao zany a tsy manana an'le côté hoe impartial, discernement, pragmatisme, réalisme ary honnêteté intellectuelle koa, dia tena sahirana ianao. Ary mila tena zava-dehibe dia mila fasahiana, satria raha ohatra ianao zany hoe mifamatopatotra na voafatotra amina zavatra physiquement vérifiable na voafatotra ianao ara-moraly, sentimentaly amin'ny zavatra miseho, resaka tsy laobody daholo zany teneniko zany, dia tsy ho tonga eo amin'le tena hoe zavatra mipetraka amin'ny tokony ho izy ianao. Ary ny tena marina dia zao, plus ianao miaro anjambany, plus ianao mamitaka ny namanao. Ary eo no mahasarotra an'le exercice a, plus ianao zany miaro ny zavatra tsy tokony arovana, manamboatra ny zavatra izay tokony lazaina, dia tsy milaza ianao, dia vao maika ianao mamitaka amin'izay fotoana izay. Ary azo raisana anisan'ny mpamitaka ianao, satria io fery io rehefa tsy voatsabo dia misy phase alohan'ny hatongavany any amin'ny hoe phase métastase na hoe cancer général, na hoe gangrène zany, gangrené le izy, maratra aloha le izy. Dia rehefa tsy voatsabonao hatrany amin'ny hoe na hoe tétanos angambany e, misy phase io. Ka ny vao manomboka ny tena mahatsapa hoe tsy midoka tena am'izany a, fa anisan'ny hoe tena tsara plasy ahako raha miteny, raha tsy miteny hoe henoy aho a, sahako kosa milaza hoe sao de tokony henoina ihany vao tavo, sao misy marina lahy, sao sanatria lahy tanteraka. Tenin'le bandy io, satria io bandy io na isaky miteny dia zao e:
Ohatrany tanteraka ny kozy tenenin'ny Lery an. Ohatrany mitranga tokoa ny zavatra tenenin'ny Lery an. Ka eo no manahirana azy satria za isaky miteny zavatra projection na prospective anankiray zay hitako mifototra engana de miteny foana hoe engane mba ho zany diso, engane mba ho zany diso fa tsy amy 2025 Andry Rajoelina mitotona tena mba miangavy mihitsy am'zay zavatra miseho ka afaka miintervenira mba ho zany diso. Teny an'izany tsika tany amy 2023 tamin'ny élection Andry Rajoelina de ho lany premier tour fa Andry Rajoelina any amy taona 2024 no mekapoka. Ary niteny mihitsy tam'izany hoe engane mba ho zany diso. Zao an. Hoy Andriamatoa Filoha teo. Ny vehivavy malagasy, ny vehivavy ozy an, dia sarotra micorrompre anazy. Asa angamba ny niraisin'ny Andriamatoa Filoha ho takan'ny Ramatoa vadiny daholo le malagasy vehivavy. Asa nga tellement tena akaiky an'ny Ramatoa Christine Razanamahasoa izy ka niraisiny ohatran'izay daholo ny vehivavy. Fa tena raha miverina kely fotsiny ny atsika e. Avec le recul tsika mandinika. Avec lucidité, honnêteté intellectuelle. Tena ny vehivavy no mora ary tena à l'échelle vraiment grand E am'izany atao hoe corruption raha ny fitondrana fanjakana malagasy. Tsy voamaly ve tsika ny naheno hoe vao zao andro Ramatoa Lalatiana Rakotondrazafy no teo fitondrana, za ministry ny communication zany anisan'ny kely vola indrindra. Fa tellement manana influence izy tam'le président tena vitany ty zavatra vitany rehetrarehetra ty. Ary tena hoe misy terme zay moa hoe maninona chronique moa de Bonamalilo hoe ao. Misy terme zay Bonamalilo le de maninona de chronique moa défrayé ny chronique ana tsy tadidiko. Fa tena hoe tena tsisy andro na iray ary ka tsisy resaka Lalatiana Rakotondrazafy. Ary mbola mitohy ny tantara. Andriamatoa Filoha, ny vehivavy malagasy no anisan'ny tompon'ny corruption raha mbola ao Madagasikara. Défrayé ny chronique zay ny filaza azy. Tompony any zany asa ahoana ny combat anankiray ialana am'izany. Zany Lalatiana Rakotondrazafy zany atao amin'ny palais mahavita an'izany tonga de safotra e. De obligé Andriamatoa Andry Rajoelina minome azy. Mahavita manao chantage an'le filoham-pirenena tonga de tsy maintsy reconduite izy. Mahavita misambotra olona managadra olona. Tsy anankiray ny Lalatiana Rakotondrazafy ao Madagasikara. Mila mandiniky tsika menakavy.
Ary ny vehivavy ny tena mampagaga de zao, tsy izy rehetra, aleo aloha hazava zay, tsy izy rehetra. Raha fotsiny zao tena lazaiko anareo lazako anareo tena manampy an'io, manampy an'io fitondram-panjakana io, tena manampy tokoa. Lany vola aman-karena ary tsy mitady fisaorana. Ny fisaorana koa aloha tsy tonga. Karakara ny image, karakara ny rayonnement international, tena manampy tompoko. Ampanetretena ny lazako an'izany. I-contournena ny résolution n'Union africaine manampy tompoko. Tany amin'ny volana janvier de efa miteny hoe invité tsika raha manao an'izao zavatra ao, manao an'izao zavatra ao, any amin'ny sommet an'ny France Afrique any Kenya ny 11-12 na 12-13 mai zay. Invité tsika mois de janvier. Manampy tompoko. Za tsy andeha hifampitaha amin'ny hafa hoe inona ny vitan'ny hafa na inona ny tsy vitan'ny hafa, fa za kosa miala tsiny, miala tsiny miala vondro, aza kitikitihana ny olona manodidina. Tena miala tsiny miala vondro tompoko, ary basy aty fitiavana zany na amin'iza na amin'iza tompona andraikitra. Aza atosika ho any amin'ny opposition, aza atosika hisopposer aminareo. Tena miala tsiny ary miala vondro ary manahavoavo feo mihitsy aho. Aza atosika. Tsy pakakely fotsiny ny tongotra de tsy ho zakanareo ny zavatra hitranga eo. Tsy ho zakanareo. Aza atosika. Tena miala tsiny miala vondro aho. Aza kitihana ny olona manodidina ary ajanony le fanaratsiana. Misy io hareniko. Miezaka manome ny olona madio, miezaka manome ny olona tsara. Dia anareo maloto indray ve mandoto ny olona mbola madio vierge politika? Nareo efa totakely fatana totakely reo manodidina amin'ny filoha. Sao de mba c'est l'hôpital qui se fout de la charité. Tsy misy na iray aminareo reo ary madio. Aza atosika ho aza ho any amin'ny opposition. Sanne bovy. Tena miteny anao an'izany, miteny anareo an'izany. Fa tsy ho zakanareo. Efa niteny ary misy dikany mihitsy ary misy nuance be dia be niteneniko hoe tsy manohana mpitondra fanjakana, tsy manohana fitondrana, fa manohana ny Mikael Randrianirina mivady. Zay ny zavatra teneniko. Misy dikany. Ary io vahoaka malagasy io tsy jamba, na hoe dindery na hoe drabo. Mba fantatranay hoe izy amin'ity seny toile tsy ambadiky antsika miviger ny premier ministre. Fantatranay zany e. Izy miezaka manakorotana an'ity rehetrarehetra ity mba hametrahana ny toileny. Fantatranay zany e. Ilaizanay vao zao manao politika de zay efa firy taona nampilalao politika ve ny lalaovin'ny raisany eto.
Lay zany tsy vita amin'ny hoe vao izao vao manao politika fa en plus lay zany totakely. Azafady a, tena azafady a. Alao azava ny resaka. Hatramina sabotage na nomination. Tiaka plasy ato, tiaka plasy aroa. Zay zany tena miteny. Raha marivo salosana le filoha, de tafiditra ao anatin'ny piège iny rehetra. Misy olona 5 enina ao manodidina ny filoha, manipuler an'le filoha. Isaky zay menga de manaratsy olona nataon'ireo, manapotiky olona. Miala tsiny kosa aloha an, miala tsiny mihitsy e. Zay nitolona any nareo reo mbola nisy niaraka tamin'ny Andry Rajoelina. Alao zany zany resaka zany. Misy mifanaraka tamin'ny Andry Rajoelina nareo, fantatra hoe mipakta amin'ny fanaovanareo tamin'izany andro. Fa manino ny Andry Rajoelina tsy voakitika mihitsy. Sa sao de zany pacte zany no avoakany Andry Rajoelina tia ny fanarahanay, de ho afa-baraka eo daholo am'izay fotoana zay. Maninona no tsy atao perquisition ny tranon'ny Andry Rajoelina? Maninona ny orinasan'ny Andry Rajoelina mandeha fa nen'le Vatomanga foana ny voapalapala? Fa angamba amin'ny raha Vatomanga rery ny fanetry be ny firenena teo. Azafady a, tafatroka ho azy ry Augustin. Karaha nataonao afera be. Mbola avoakako eto an. Sady eritreretinareo voatana amin'ireny a. Mbola avoakako ato, mbola avoakako eto hoe Yann nanome volana ohatran'izao, Yann nanome volana ohatran'izao. Avoakako zany tsy olona zany. Sady eritreretinareo voatazona amin'izany a. Nanao appel teto hoe za appel public mihitsy hoe apio ahako amin'ny resaka avoaka e. Nanampy anareo fa tsy voatananareo amin'ireny a. Azafady tsy voatananareo amin'ireny a. Miala tsiny aho, miala fondro. Avy eo le ankizy nitolona teo reo. Fa maninona le ankizy natao ohatran'io? Arahana de enjehana amin'ny polisy ty rehetrarehetra ty. Fa nareo reo manodidina filoha reo avahako mihitsy ny filoha. Tamin'ny tolona niaritra basy teo ve nareo? Ty Andriamatoa filoha no s'adresser aminao indray une fois de plus. Ny fisianao sy ny nomination napetraka ao an'ireo olona reo manodidina anao reo na mamafy azy ireo. Averiko any. Ny nomination ny rôle jouen'izy ireo amin'ny zany atao hoe haut fonctionnaire mampatonga an'ireo olona reo mafy. Tokony tsisy atahoranao reo. Fa raha vao asoronao reo de malemy noho zavoka ny totoina tamin'ny forsety. Na biscuit voatotony ty le tracteur be ty le anina tsy haiko ny filaza azy. Ka tokony ianao zany Andriamatoa filoha tsy haiko aloha, miala tsiny a, sanatria ve ianao de voatazon'ny olona amin'ny secret na chantage any ambadika any? Sanatria ve zany? Fa raha zany kosa le zavatra mitranga de fa zava-doza anie mahazo ny firenena e. Zava-doza anie mahazo ny firenena raha zany ny zavatra mitranga hoe
Hay le filoka e voatazon'ny olona misantazy sy ny karazany. Ary tsy olona ray na roa. Miala tsiny e, tena miala tsiny fa satria aiza ve de vao même pas 4 mois le fitondrana, 5 octobre, novembre, décembre, janvier, février, mars, 6 mois. De fa tonga mitsotsoro-mamby isarahana sady. Voakipily ny ary jereo fa le mitolona rehetra ndray matofilo voakipily. Mba moramora ve zany hoe olona nitolo nefa saky ny giadra efa saky voasambatra. Nandà vola aman-karena. De isa ankoatra ny tsy mpindra ohatr'izao fotsiny. Mba tsy rariny kosa e. De mba tsy rariny zany revo zany. Afaka mireare mihitsy zay eto amin'ity fandaharana ity. Fa navita be tamin'izany tolo zany. Nareo mbola niaraka tamin'ny Andry Rajoelina vao tonga nanatona anay rehefa voakipily tany. Aleo zany azava. Sauf ny filoham-pirenena. Izy nanongana ny nahavoasambotra azy. Donc ça, lui au moins il est crédible. Mais les autres, ils sont là pour les intérêts. Je suis désolé. Foncièrement pour les intérêts personnels. Ianao ve no mibahana? Ohatrany hoe tonga de le appareil d'état tonga de bahana anao. De toroinao voana le filoham-pirenena. Hatramina hoe zavatra tena hoe impensable. Aloha mbola tsy afaka hiteny fa aleoko ny Facebook ny hiteny azy, aoriana kely eo. Impensable, incroyable. De toroina voana le filoham-pirenena. Raha misy miprograme hoe mena antaolana ity. De midona mirindrina le filoham-pirenena avy eo. De zalahy mahazo autoroute mba nieritreretiny. Manahirana. Fa maninona raha avoaka ilay resaka aleo marina iseho. Madame Malinina Rakotonarivo, marina ny teninao. Fa misy fotoana ny zavatra rehetra. Aleo andeha hisesy de hilama, fa misy fotoana ny zavatra rehetra. Bon, andefa hira kely tsika. Ary ifanao veloma mihitsy ngano tena marina izy satria ampy zay, mihoatra an'izay, mihoatra ny mety. Veloma ho antsika rehetra ato amin'ny inon'izy teo ato amin'ny YouTube satria tsy maheno nareo am'le hira ka dia veloma mandram-peona finaritra fa ny ato amin'ny Facebook iny toy.